La 4G Batelma vous présente Ny Vavao. Voalohany ka hatramin'ny 13 Desambra ho avy izao ararotiny fihenam-bidy miavaka amin'ireo entana maro isan-karazany. Batimax, la qualité au meilleur prix. vous présente Ny Vavao. Ho tanterana ny fasivy hatramin'ny faraiky amby folo ny volana Desambra ho avy izao eny amin'ny CCI Ivato ny feonam-be-pirenena hanangonan-kevitra mahakasika ny fitakiana ireo nosy malagasy aty amin'ny ranomasimbe indianina. Asaina araka izany ireo malagasy tsy vaky volo ho tonga eny an-toerana. Ny toerana misy ireo parkina no isan'ny fototra iray mahatonga ny fitohanan'ny fifamoivoizana maharitra ora maro eto Antananarivo renivohitra, hoy ny avy ao anivon'ny pôlisy pirenena. Efa misy ny antso natao tamin'ny commune andiniana izany. Nijery fotony ny fizotra ny fanamboaran-dalana sy ny fanampenana ny lalana ao an-tampon-tanàna Antsirabe ny teo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana ary ny asa vavety omaly. Entitra ny fanaramaso indrindra ny kalitaon'ny fanamboarana. Ny antoko ny fahombiazan'ny Rabeaja Mathieu, tanora malagasy, namokatra ny jeu vidéo dahalo. Ny tenany indray no izara ny lalam-piainany ao anatin'ny fampalalam-baovao androany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, olona anarivony maro no nidina an-dalambe omaly tao Frantsa, manohitra ny tetikasa momba ny fisotro-dronono. Ny anditin'ireo avy hatrany. Salantra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Dekolo TV ka manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao ho tanterahana ny fasivy hatramin'ny faraiky amby folo ny volana Desambra ho avy izao eny amin'ny CCI Ivato ny feonam-be-pirenena anangonana hevitra mahakasika ny fitakiana ireo nosy malagasy aty amin'ny ranomasimbe andianina. Asaina araka izany ireo malagasy tsy vaky volo ho tonga eny an-toerana. Tinaratsy mandresy. Europa, Passage d'India, Juan de Nova, Nosy Glorieuse, ary Tromelin, ireo nosy manan-karena angovo isan-karazany sy harena kibony tany manodidina ny Madagasikara, gaza ny firenena frantsay, ary efa nanaova ny firenena malagasy fitakiana sy nentina teo masony izao tontolo izao nandritry ny 7 taona. Ho fanohizana izany fitakiana izany, isy ny fikaonan-doha ho fiarah-mientana ano hevitra mikasika ireo nosy manodidina ny Madagasikara ireo ny 7 amin'ny faraiky amby folo ny volana Desambra ao amin'ny CCI Ivato. Anasana malagasy rehetra tsy ankanavana ny eto Antananarivo na ny any amin'ny faritra manerana ny Madagasikara na ihany koa ireo malagasy ampielezana. Fotoana izao, iarovana ny tombontsoam-pirenena sy anehoana fiombona-po sy fitiavan-tanindrazana. Entanina ny tsirairay ho tonga indray anjara amin'ny fakakevitra amin'ny fanoherana ny fibodoana ireo nosy malagasy ireo. Vadeny izao dia tsy maintsy mifo miratra ny voamaso, misokatra ny sofina, dia miangaviana ny sasany tsy teniteny foana no sujet lava izao. Fa amin'ny fijeriko azy aloha dia mety tena ady mahafinaritra misy io amin'ny CCI Ivato io 9, 10, 11 Desambra satria mino fa be dia be mbola tsy mahalala ny tena biba sy n'io zavatra io. Fa mamerina manomboka izao nosy malagasy ny anarany io, nosy malagasy miparitaka ao amin'ny lakan-drano Mozambika. Na dia izay fotsiny na mpanao gazety na radio na télévision na antsoratra miteny an'izay zavatra lazaiko izay dia efa mandrositsika. Fa avy miteny izy pas c'est d'ohatran'ilay olona maheno ny nazahoana fahalovan-tena. Io fahalovan-tena io tompoko tsy amena fotsiny zao ty mbombola izy edivany io dia ohatran'izay nataontsika. Ka zay mamerina ihany tongava aloha satria tsisy fidiram-bola izy ary tsy spectacle akory fa noavy no nitaranantsika rehetrarehetra io zavatra io. Raha zao manomboka dia tsika indray nifandatsa. Dia aloha tsika tsy fandatsa fa dia zao ampisehoy amin'izao tontolo izao koa fa mba miray inona le malagasy fa tsy mpilivava fotsiny. Natao an'ny malagasy rehetra tsy ankanavaka ity hetsika ity satria mahakasika manokana ny fiandrianam-pirenena. No mafisan'ny masivoan'ny la Frantsa monina sy miasa eto Madagasikara fa fiara-miasa efa nisy hatramin'izay ny fanampian'ny Frantsa ny Madagasikara ary tsy misy fandraisana amin'ny fitakiana ireo nosy malagasy izany. Henri Florio. Manoloana ny resabe mandeha eny anivon'ny tambazotra sosialy no mafisiny masivoan'ny la Frantsa monina sy miasa eto Madagasikara
nandritra ny fifanaovatsony mpiara-miasa sy famatsim-bola ho an'ny Madagasikara fa tsy misy ifandraisana amin'ny fitakian'ny Madagasikara ireo nosy malagasy ny fanampiana sy ny famatsim-bola avy amin'ny firenena frantsay. Zava-dehibe ho an'ny AFD sy ny firenena frantsay ary ny gouvernemanta malagasy izay mifamatotra amin'ny fiara-miasa miaraka amin'ny lafam-pandrosoana sy ny fandaharana asan'ny Madagasikara ary tsy maintsy jerentsika ny fahavononana amin'ny fandraisana anjara ao anatin'izany miaraka amin'ny gouvernemanta malagasy izay tsy misy ifandraisany amin'ireo raha hafa ataon'ny Madagasikara, tsy misy ifandraisany amin'ireto fifanarahana efatra ireto ihany koa. Tsy misy ifandraisana amin'ny ezaka ny sy dingana izay ataon'ny Madagasikara amin'ny fitakiana ireo nosy malagasy araka izany ny fanampiana sy ny famatsim-bola avy amin'ny firenena frantsay. Efa feno ankehitriny ireo mpikambana mandrafitra ny Haute Cour de Justice taorinan'ny fidiana ireo solombavambaoka roa andrafitra izany. Henri Florio. Efa feno avokoa ireo mpikambana mandrafitra ny HCJ na ny Haute Cour de Justice amin'izao fotoana izao taorinina voafidy ireo solotena roa avy eo anivon'ny antenimiram-pirenena tamin'ity herinandro ity. Fitsarana goavana eto amin'ny firenena ny HCJ ary ny lalàna 424 tsipika 870 no mitondra azy. Izay ihany fitsarana afaka mitsara ireo olona ambony eto amin'ny firenena. Fitsarana izay efa nandrasan'ny malagasy efa antonany maro tsy siny olona na ny mpitondra tsy maty manota eto amin'ny firenena. Tokony isy amin'izay ny fitoam-pitsarana izay antsoina ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony voahentsika manoloana ity fitsarana avo ity. Manana ny fomba fiasany manokana ity rafi-pitsarana ity. Ny fomba fanenjehana moa dia misy ilay hoe ny antenimiram-pirenena no manao ny fiampangana na mandany an'izay fiampangana zay rehefa misy ny fitoriana apetraky ny olona eny anivon'ny antenimiram-pirenena na apetraky ny olona eny anivon'ny fitsarana tampony dia ny antenimiram-pirenena manapa-kevitra hoe enjehana na tsy enjehana, ampangaina na tsy ampangaina ny olona anankiray. Ao aorianan'izay dia misy ny fanadihadiana, misy ratsana manokana manao an'izay fanadihadiana zay ao anatin'ny fitsarana avo. Rehefa vita ny fanadihadiana rehetra ka hita hoe vonona ho tsaraina ny atota taratasy eo ampelantanan'ny fitsarana avo dia miroso amin'izay hoe tena fitoam-pitsarana izay ny fitsarana avo. Isandrarana andrasan'ny mpanara-baovao maro ankehitriny ny toy ny fanadihadiana nataon'ny Bianco izay efa nampakarina Pâques ny raharaha kolikoly na voaroroy ny praiministra teo aloha solona andrasana mahafaly Olivier amin'ny fanodikidinam-bola mpanjakana tamin'ireo asa mpanjakana tokony tontosaina tany amin'ny komina maro izay ny HCJ irery ihany no afaka hitsara izany. Eo ihany koa ny raharaha na voatontonona ny ministra teo aloha Reboza Julien tamin'ny fivarotana ny Villa Elisabeth Tetsivandry. Raha tsy ivona isan'ny takin'ny vahoaka malagasy ny fialan'ny filoha teo aloha Razonarymampianina nisy nanangana ny araka ny fotoana voalaza ny lalam-panorenany ny Haute Cour de Justice. Efa tafahoatra ny fitobahan'ny fako eto andrenivohitra manampitrotroka izany ny fiakarany ireo voankazo izay miteraka loto sy fofona maro. Tsy ahita teny hatreto ny avy eo anivon'ny komuna Antananarivo renivohitra nandray andraikitra kosa ny faritra Analamanga. Volana Sabrina. Menmenina ny mponina manoloana ireo fako mivangongo tsy hita sy manerana ny tanàna. Mialangalana ary tsy te ho tompona andraikitra amin'ny tanàna hatramin'izao. Toy izao ny fanehoan-kevitry ny olom-pirenena mikasika izany. Fahitako azy aloha zany ny savoa zany tokony mba hoe anamafy bebe koa tsy haiko hoe folo dimy na folo avenina amin'ireo le camion-benina mitatitra an'ireo fako ireo. Dia mba tokony misy laminasa maty-paika hoe mba hoe apetraka hoe isaky ny 2 andro maka eto dia mba misy kofi-tsinjarana le camion hoe tokony hoe ny anankiray eto amin'ny commune zao ny ray ery amin'izao dia mba lamina arak'izay dia laminasany. Ny fahitana ny fivangongon'ny fako dia amiko dia efa fialana andraikitra ho an'ny ben'ny tanàna teo aloha voalohany aloha zay dia satria efa tsy afaka kamo izany manatanteraka ny adidiny satria efa fantany fa tsy hoe eo amin'ny toerana intsony izy ary adidy mavesatra ho an'ny ben'ny tanàna vaovao satria miankina amin'ny fahadiovan'ny tanàna fahasalaman'ny mponina.
hoe averina amin'ny commune foana le fitantanana le fako zay ihany fa ny ankoatran'izay a lasa pongo be le fandraofana le fako zany pimpo zao satria any ny samby va amin'ny commune dia iny lasa lalaovina zavatra avy dia zay manimba zay zany mapotika dia fandaminana ara-potoana fakana le fako zay ihany fa ny fitaovana natoko hoe asiana camion 2 arivo rehefa tsy aheny mampiasa sy mandamina azy vangobatra ny foana ny fako. Nanomboka omaly manoloana izay fitobahan'ny fako izay saika manerana an'Antananarivo. Nandray amin'ny tanàna ny fanesorana izany ny governorana Analamanga. Raha ny fanazavany, tsy andrasana ny hafa izany indrindra amin'izao ankatoko ny feto izao. Etsika izay natomboka teny namontana ary etoy manerana an'Antananarivo. Famezatsiny zao fa andro ny asa fa mbola manentana ny olona zay manana fitaovana ka afaka manampy dia raisina tanandroa. Ny fanadiovana tsy mandalo fa mitoy ary tsy hijanona tsony raha tsy madio ny tanàna. Sady isaorana ny maire mbola tsy amperina zay lany fa efa nanome camion koa izy efa nanadio izy hatramin'ny alina nanadio ny olona rehetra zany teneniko hoe tsy manana fotoana tsony tsika efa mezatsiny eto amin'ity firenena ity tsy manana fotoana tsony taritana korotana fa raha mavita dia zao hoe andao hiara-navitra ny firenena. Enatra ho an'ny firenena ny fahitana loto izao amin'ny renivohim-paritany. Ahina ihany koa ny mety hiparitahany valana aretina maro vokatra izany. Tsy hita mazava hatreto ny tetikasan'ny tompon'andraikitra sy ireo fitaovana tokony ahetsika ho an'ny fanadiovana. Ny toerana misy ireo parkina no isan'ny fototra iray mahatonga ny fitohanan'ny fifamoivoizana maritra ora maro eto Antananarivo renivohitra. Onny avy ao anivon'ny polisy pirenena efa nisy ny antsona tao ny commune Antananarivo amin'ny zany andiniana izany hiona saina. Tsy foana ary miamafy ny fitohanan'ny fifamoivoizana eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Raha ireo lalana mivoaka ny renivohitra no nampikaikaiky ny maro teo aloha, saika ireo lalana rehetra eto an-drenivohitra izany ankehitriny. Tranga efa nentana teto amin'ny fampalalam-baovao ny eny Anosibe izay maharitra ora maro ny fitohanana ka nanairana ny tompon'andraikitra isan-tokony. Taorian'izay, nanambara ny tompon'andraikitra eo anivon'ny polisy pirenena fa ny fiantsonan'ny fiara na ny parkina no antony goavana mahatonga ny fitohanana eny an-toerana ampin'ireo sarety. Ankoatra ny eny Anosibe, maro ny toeram-piantsonan'ny fiara tokony afindra ary efa nanaira ny polisy pirenena ny commune Antananarivo renivohitra saingy tsy hita ny andraikitra noraisiny ity farany hatramin'izao. Eo ihany koa ny resaka plan d'urbanisme raha tsy resakitsika hoe maromaro ny parkina eto Antananarivo renivohitra izay raha tsika malala fa miteraka fitohanan'ny fifamoivoizana nefa mbola tsisy fanovana teo anivon'ny commune dia zay ihany koa dia anisany tsika rehetra miara-mientana ary fanovana ny toe-tsaintsika rehetra miara-mientana no ahafahantsika mahazo ny resaka viabilité na voie publique na tsy fitohanan'ny fifamoivoizana eto Antananarivo renivohitra. Tao anatin'ny 7 volana no nanabeazana ny mpampiasa lalana anaja ny lalàna ny fifamoivoizana ho ny commissaire central avy ao ho tsara lalàna. Ny fanabeazana ny olo-pirenena izay tokony araha ny rehetra misala raha ny fanazavana. Tao anatin'le atao hoe éducation citoyenne tanteraka amin'ny polisy pirenena. Éducation citoyenne zany hoe information, éducation, communication mampafantatra ny vahoaka hoe ny sisin-dalana teo amin'ny mpandeha tongotra. Ny arabe dia ho an'ny fiarakodia, ny passage groupé dia ho an'ny pepitarabe ary ny tsena ho an'ny mpivarotra. Tezaina zay toetsaina zany amba apisy firindrana ny asa. Hatramin'ny farany taona dia mipetraka foana zay éducation citoyenne zay. Zany hoe polisy pirenena dia tsy manasazy vola fa manasazy raha ohatra ianao mandeha eny ka misy zavatra tsy mety dia ohatra hoe ianao ohatra hoe en conduite d'état d'ivresse ianao dia mbola voalefa andeha tsy possible zany. Triple monté ianao tsisy kasika tsy possible zany. Tsy maintsy ajanona dia ndana makakasika zay le hoe mitaiza zany. Amin'ny taona ho avy, hifanindran-dalana amin'ny fanabeazana ny fampiarana ny lalàna raha ny fanazavana hatrany. Ankoatra izay, hifampitoniana amin'izay ompitantana eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra ny momba ireo fiara miantsona eny amin'ny sisin-dalana izay manery ny arabe sy ny famindrana ireo fiantsonan'ny fiara sasany izay hita fa miteraka fitohanan'ny fifamoivoizana. Ny tanterana manomboka androany terrassement anorenana ireo building miisa 7 andrafitra ny nouveau quartier eny Ivato mizotra araka ny tokony ho izany asa raha ny fanazavana azo miantarandriana.
Natomboka androany asa terrassement andrenan'ireo building misy zavana amin'ny telopolo andrafitra ny nouveau quartier ny vato. Ireto farany izay atsangana eny amin'ny lalany Tsarasotra ivoaka ny aéroport Ivato iny. Trano manaraka ny fenitra no atsangana araka ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny repoblika tamin'ny vahoaka malagasy. Ahitana rihana efatra izany ka anome trano fonenana miisa mandrina ny 800 rehefa vita avokoa ny building 38. Eto ambanin'ny RFI Vato zany izy akaiky ny RFI Vato dia ny dinga natao amin'izao zany phase de terrassement zany terrassement préparation les plateformes afahana manorina le trano zany. Ao anatin'le terrassement ataontsika zany zao manao décapage tsika zany voalohany dia décapage zany manala le bozaka manadio an'le toerana zany manadio an'le toerana zany alana le bozaka dia avy eo manao an'le terrassement ale manao nivellement le terrain zany afahana manao an'le projet fanorenana an'le trano. Raha ny fanazavana trano dia afaka volana vitsy no afaharetany anatotosana ny terrassement iroso avy hatrany amin'ny fananganana ny trano aorian'izay. Tsy ahivina efa mivoaka ihany koa ny tolopity mbarim-panjakana mikasika ny fananganana ity building 38 ity. Tanjona araka ny velorano nataon'ny filoha Andry Rajoelina ny hanomezana trano fonenana sahazany rehetra. Midina jery fotony mizotra ny fanamboaran-dalana sy fanampenana ny lalana ao tampon-tanàna Antsirabe ny teo anivon'ny Ministeran'ny Fanajariana ny tany ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy omaly. Entitra ny fanaraha-mason'ny kalitao an'ny asa ny fanazavana azo miantarandriana avotra. Taky ny fanamboaran-dalana rehetra eto Madagasikara. Tonga nitsidika ny fanamboarana lalana eo Antsirabe omaly ny teo anivon'ny Ministeran'ny Fanajariana ny tany, toeram-ponenana ary ny asa vaventy. Entitra ny fanaraha-maso, voakasika amin'izany ny kalitaon'ny asa, ny feim-potoana avy tany izany, ny fitaovana sy ny maro hafa. Andro moa zany efa fanonony ao ministera ihany dia midina zany ny inspecteur ny ministeran'ny asa ny fanajariana ny tany ny fitoeram-ponenana ary ny asa vaventy mijery asa mandeha amin'izao mamarana ny taona zao tsika. Efa vita moa ny tany Antananarivo tany zany fitsidihana atao dia aty Antsirabe indray zao mijery ny asa atao aty Antsirabe zany. Kasika indrindra ny travaux de réhabilitation de la RN7 et traversant la ville d'Antsirabe miala avy arỳ Vato fotsy dia mijanona etsy amin'ny Jirama. Ny asa moa zany dia efa hitantsika teo iny miroso tsara izy zao. Miroso tsara izy zao zany hoe à peu près zany ataoko hoe efa kelikely izy dia vita zany le asa satria ny tsy maintsy fitaina ihany koa izy alohan'ny liquidation ny crédit zany budget dia tsy maintsy fitaina zay zany alohan'ny 15 décembre zany ary tratra zay durée zay tratra zay raha mijeration. Namafisiny teo anivon'ny orinasa mamita ny fanamboarana fa voaja ny feim-potoana mitana ny asa rehetra. Ankoatra ny fanampenana ny lalana eo afovoan'ny tanàna, misy ihany koa ny fanavoazana ny ampahan-dalana. Mahatsara azy io zany le matériaux zay apetraka zany dia matériaux efa vita jery satria matériaux kolasy no mamoaka azy dia tahak'izay koa matériaux ny ary amin'ny RN43 zany mamoaka azy zany hoe tsy mila contrôle laboratoire zany efa misy laboratoire dia izy no contrôler azy ihany. Ny qualité ny asa moa zany ohatry ny asa rehetra ny indro kely tsy maintsy misy ary nahitantsika teo misy mbola problème kely zay efa resahana amin'ny entreprise ny autorité de contrôle moa zany tsy maintsy averiny reny. Tsy maintsy averiny reny satria animba ny zavatra ngezabe zavatra efa vita tsara dia zavatra kely atao hoe singam-bolo manorandrana reny zany dia tsy maintsy averiny. Isy hatrany ny fitsiriana fanaraha-maso ataon'ny ministera tompon'andraikitra tahaka izao amin'ireo asa rehetra tontosaina raha ny fanazavana. Tanjona ny azona kalitao tsara ary ny hanajan'ireo orinasa ny fenitra takiana araka ny fifanarahana. Lafim-baovao hafa kosa indray nisokatra nanomboka androany ny Telma Shop vaovao eny Tsaralalàna. Itoy hatrany ny fanomezana fahafaham-po ireo mpanjifa amin'ireo tolotra maro mampiavaka ny Telma. Fanampanazava. Miditra ao anatin'ny politikan'ny groupe Telma hatrany dia ny fanakekezana bebe kokoa hatrany ny mpanjifa zany. Hitantsika ato daholo ny tolotra Telma rehetra mahazatra antsika, ny M-vola, ny karazana telefona sy ny tolotra isan-karazany ary toerana anankiray ihany koa izy ahafahan'ny olona zany manandrana ny tanjaky ny réseau internet avy amin'ny alalan'ny fibre optique ho an'ireo izay te hanjifa an'izany tambajotra fibre optique zany.
ny telma shop rehetra eraky Madagasikara moa zany a dia mazava ho azy ny atao tsara lalàna ihany koa zany. Misy koa ny fanomezana ho an'ireo izay mividy telefôna dia misy afaka mandray anjara amin'ny fisarihana atao anatin'ny telma zareo a dia misy loka fanomezana moa zany fa tsy loka mety ho azy ny avy hatrany eo ampisarihany eo. Dia manentana anareo ho tonga atao amin'ny telma shop vaovao eto tsara lalàna akaiky ny hôtel Shalimar sy ny BNI vaovao ihany koa eto tsara lalàna eto dia vonona ny ekipa mahafinaritra be andray anareo amin'ny fahafapo anareo amin'ny tolotra isan-karazany sy ny telefôna promotion ihany koa. Tontolon'ny fampianarana nototsaina tamin'ity androany ity teny amin'ny NC Ivato ny famoahana ireo mpianatra nandrato fahalalana atao amin'ny sekoly ambony UPRIM tanjon'ny sekoly ny ampivelatra hatrany ny lalam-piofanana ao amin'ny amaly ny filan'ny asa eto Madagasikara. Henri Florian. Mpianatra misy 12 na vita fianarana atao amin'ny sekoly ambony UPRIM na ny Université Privée de Madagascar navoaka tamin'ny fomba ofisialy androany teny amin'ny ANC Ivato. Mari-pahaizana lisansy teo amin'ny lalam-piofanana paramed ary DTS kosa ho an'ny lalam-piofanana gestion management, commerce et marketing, ny droit ary ny communication no nizarainy. Anisan'ny mampiavaka ny famoahanay mpianatra zany ny volana desambra ohatr'izao dia ny famoahana ireo mpianatra izay nivoaka avy ao amin'ny mention paramédicale zany eto amin'ny UPRIM ireo izay nanaraka ny fiofanana nandritra ny 3 taona mba ho lasa infirmier sy ho lasa sage-femme zany. Ity mpianatra avoaka ny UPRIM amin'ny paramédicaux ity dia andiany fahatelo izy ity zany hoe 3e promotion amin'ny paramédicaux eto niveau ny Université Privée de Madagascar. Reo mpianatra reo zany ao aorianan'izao 3 taona nianarany teto amin'ny UPRIM zao dia efa afaka sahady izy ireo miasa eny anivon'ny tobi-pahasalamana na miankina amin'ny fanjakana na tsy miankina amin'ny fanjakana izay mariana moa zany fa ny concours mpanjakana idirana ho mpiasan'ny fahasalamana zany amin'izay paramédicaux izay dia afaka mandray anjara amin'izay tsara ny mpianatra avoaka avy eto amin'ny UPRIM. Olo manan-kaja ambony sivily sy miaramila tonga nanome voninahitra ity fotoana ity toy ny avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony fa ihany koa ny avy amin'ny asam-panjakana. Isy ny fanomezana ny sekoly vatsim-pianarana makany ivelany ho an'ireo izay mendrika. Nanamafy ihany koa ny teo anivon'ny sekoly fa afaka miatrika asa avy hatrany ireto mpianatra ireto. Tonga tamin'ny fotoanany dokavarotra isika orina izay andraisantsika avahiny eo ihany koa ny zanam-pandarana lalam-piainana ho amin'ity androany ity izay resadresahana miaraka amin'ny Rabiadza Mathieu izay isan'ny namokatra ny jeux vidéo dahalo. Rehefa avy eo ary. J'aime E.T. parce que c'est onctueux, consistant et crémeux. Pour le bien-être de mes enfants, je fais confiance au yaourt E.T. pour leur apport en vitamines, protéines et calcium. C'est naturellement bon! E.T., c'est mon équilibre à moi, car j'ai besoin d'un aliment sain et nutritif. Yaourt E.T., le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt E.T. naturellement bon. Un an. Un an de découverte, de sentiments, de sensations, de rire et de joie. Un an de partage. Et pour fêter ça, Milala vous invite à Courdic pour une grande tombola du 7 décembre au 7 janvier. Geox, Puma, San Marina, Unisa, Tamaris, Guess, Minelli, JB Martin, Adidas, Fossil, Asics, New Balance et Ralph Lauren. Boutique Le Coin des Marques, un grand choix de parfums, montres, sacs et chaussures de marque. Alors, venez découvrir notre boutique Le Coin des Marques, des articles de marque pour hommes, femmes et enfants. Le Coin des Marques à Faravouch, téléphone 033 71 848 68. Gouti Manul Chawanao, Sakafo!
daholo Ie, nandeha lavitra be mihitsy vao nahita ny akora tsara indrindra naovana Madeleine. Waay, Madeleine any kotika fa ny manany any. Gouty Madeleine, tena tsara sady malefaka aok'izany. Misy enina be zao anaty fonosana iray. Gouty Madeleine, 10 séries ariary. Vokarin'ny orinasa JB. Gouty, tous les plaisirs de la vie. Vovô, Yellow Facebook baka. Likez, commentez, publiez, partagez. Yellow Facebook baka. 1 giga ampiasaina amin'ny fotoana rehetra amin'ny vidiny 10 ariary monja. Tsindrio ny dièse 322 étoile 65 dièse. Veneto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Notanterahana omaly ny fifanaovan-tsonihy teo amin'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana aran'izony sy ny sehatra tsy miankina mahakasika ny fitrandrana ny zavamaniry voajanahary hita eto Madagasikara. Fanadina. Ho hatsaraina ny fikarohana sy ny famokarana fanafody azo avy amin'ny zavamaniry eto Madagasikara. I Madagasikara izay manana ireo karazana zavamaniry tsy fahita eran-tany saingy tsy voatrandraka. Ny zavamaniry izay nampiasain'ireo taolon-tany aloha hitsabonana karazana aretina maro. Avy amin'ny zavamaniry ihany koa no nanamboarany profesora Ratsimamanga fanafody vokatry ny fikarohana nataony. Ankehitriny, misy ny fiarah-miasa eo amin'ny fanjakana sy ireo mpiara-mombona antoka ary ny mpamatsy vola amerenana indray ny lanjan'ny zavamaniry. Zany hoe le fifanarahana miara-miasa amin'ireto amin'ny fondation Akbarali zany izay ilay voalaza teo izay hoe Madagasikara manana arena voajanahary tsy tapesipesena raha izay ny ilazana azy satria dia manana zavatra maro tsika eto isan'izany ireo fanafody azo avy amin'ny zavamaniry izay betsaka eto amintsika ary efa misy mampiasa izany anatin'ny kolontsaintsika izany sy ny fomba izay fataony any amin'ny toerana maro isan-karazany. Mentsika lanjany manokana zany raokandro malagasy zany. Tsy mijanona eo amin'ny sehatry ny fahasalamana ihany ny tombontsoa azo avy amin'ity fifanarahana ity. Eo ihany koa ny fampandrosoana eo amin'ny lafiny sosialy sy tontolo iainana. Fa misy ihany koa fampianarana zay miaraka amin'ny teknisianina hoe mba tsy cueillette zany hoe alaitsika fotsiny tsisy famokarana ilay izy fa zay azo fokarina koa zany zay azo vilena dia ofehitsika ny famokarana azy mba tsy ho lany tamingana reny zavamaniry izay misy tombontsoa lehibe eo amin'ny fahasalamana ireny. Vokatry izany hiteraka asa ho an'ny vahoaka ihany koa ity fifanarahana eo amin'ny fitrandrana ny zavamaniry voajanahary ity. Hitsidika ny Madagasikara ny mpandrindrany tetikasa Power Africa avy amin'ny gouvernementa amerikana Andriamato Andrew Herskovich ny fahavalo hatramin'ny faraika ambin'ny folo ny volana Desambra 2022. Rarsona Andri. Ny Power Africa dia fiara-miombonantoka eo ambany fiadidian'ny fitondram-panjakana Amerikanina izay arindra ny sampandrara Amerikanina amin'ny sanany fampandrosoany iraisam-pirenena na ny USAID. Ny tetikasa dia mampivondrona ireo manam-pahaizana eo amin'ny lafiny teknika sy ny lalàna, ny sehatra tsy miankina ary ny fanjakana maneran'izao tontolo izao hiara-miasa hampitombo ny isan'ireo olona aty Afrika afaka mahazo anjara amin'ny herinaratra. Efa amperinasa eto Madagasikara Power Africa miara-miasa amin'ny fanjakana malagasy sy ny tsy miankina manampy ny firenena hahatratra ny tanjona eo amin'ny sehatry ny angovo. Ny fiombonana antoka Power Africa dia manome torohevitra teknika, manampy ny orinasa malagasy azo fiantoam-bola, manao tombana ny fahafahana mampiditra jiro any ambanivohitra ary manampy ny mpianatra hampitombo fahalalana. Mandritra ny fivanianany Andriamato Herskovich dia isy ny fionany amin'ny filoham-pirenena malagasy, ny tompon'andraikitra ambony ao amin'ny gouvernementa avy amin'ny ministerany toe-karena sy ny vola sy ny ministerany angovo, ny télé générale agence de développement de l'électrification rurale na ny ADER, ny secrétaire mpanatanteraka ao amin'ny office de régulation de l'électricité na ny ORE, ny solotenan'ny orinasa tsy miankina ary ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena.
asongadin'Andriamatoa Herskovitch amin'izany ny fomba enti mampiroborobo ny sehatry ny angovy eto Madagasikara sy ny anjara asa lehibe hoentiny Power Africa eo amin'ny lafiny teknika, lalàna sy ny arabola amin'ny fitrandrana izany fotokarena izany. Ny angovo mantsy dia singa manan-danja ho an'ny fampandrosoana ny toe-karena sy toetra manavaka ny fiaraha-miombon'antoka eo amin'ny vahoaka Amerikanina sy Malagasy. Nisalotra ny prix de fondation Air France 2024 tamin'ny alalan'ny asa soa ataony ny fikamanana kamasoa eto Madagasikara i Père Pedro. Ny antsipiriny izay izay entiny miantarandrianay. I Père Pedro no nahazo ny prix de fondation Air France 2019. Ny fahatelon'ny volana desambra teo no nanomezan'izany. Nanatrika ary nanome voninahitra ny fotoana ny vadin'ny filoham-pirenena Frantsay Brigitte Macron. Tamin'ny alalan'ny fikambanana kamasoa no nahazoany izao vokatra izao. Raha ny antotanisa manodidina ny 5,000 real ireo ankizy tafiditra an-tsekoly, 3,000 ireo nahazo asa ary atoka nangataka teny amin'ny lalana tany aloha, 4,000 no nisitraka fitsaboana ary nisy ny azo real ka hatramin'ny 5,000 real ny volena. Nisy ihany koa ny fampidirana rano fisotro madio, fananganana fototra-fitrasa maro toy ny trano fonenana sy ny maro hafa. Ampany amin'ny asa vitan'ireo tamin'ny alalan'ny fitsanganany akamasoa. Nankasitraka ny asa soa nataony araka izany ny Fondation Air France. Manambahiny sampana fampalalam-baovao amin'ity alina ity tsy izany fa Docteur Ravoamanalina Abakoarso izay filohan'ny GSPBM na ny groupe des spécialistes passionnés des baobab de Madagascar miarabanao tonga so eto amin'ny plateau an'ny Cool TV amin'izay hoe resaka baobab zay manahoana ny baobab eto Madagascar amintsika amin'ny teny izao. Ia, misaotra betsaka anao na amin'ny fitenenana. Zay zany ao amin'ny association an'ny groupe des spécialistes passionnés des baobab. Tsara fantatry ny rehetra fa misy karazany baobab anankivalo eran'izao tontolo izao. Dia ny fito amin'ireo zany hita eto Madagasikara, ny enina tsy hita fa tsy eto Madagasikara izay atao nitsona teny baiko hoe endémique de Madagascar. Ireo baobab ireo zany avatra amin'izay no menacé d'extinction, telo amin'izy ireo, roa hita ny avaratra dia ny iray hita ny atsimo andrefana. Dia ny anton'izao kongressy karakaraina zany ty kongressy iraisam-pirenena ity ahafana manago nareo voka-pikarohana rehetrarehetra nataon'ny mpikaroka sy mpianatra teto amin'ny université rehetra eto Madagasikara mba ho ahafana mamaky boky anankiray mitahirin'ny karazan-javatra rehetrarehetra tokony ho fantatra hitehirizantsika an'ireo baobab ireo. Miteny kely anao teo hoe misy ny kongressy iraisam-pirenena inona ny tena hoe izy no anton'izay kongressy zay afaka lazalaizana misimisy kokoa hoe mahakasika ny kongressy io. Ia, io kongressy io zany dia arak'izay lazaiko teo hoe iraisam-pirenena le izy anasaintsika vahiny zany vahiny anankiray ilaza mombamomba an'ireo taona an'ireo baobab ireo. Dia izy io dia atao amoron-dafo satria antsika amin'izay karazany enina tsy hita fa tsy eto Madagasikara ireo dia ny telo ao amoron-dava ihany. Dia izay ny antony manokana safidianana an'io faritry mena be io zany nanaovana le congrès international. Inona zany ny tanjon'le kongressy, inona ny zavatra ndrasanareo rehefa vita io kongressy iraisam-pirenena io dia atao roviana ny kongressy? Ia, ny kongressy zany dia atao amin'ny faraky ambin'ny folo ka fahatelo ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao izay tsy ho ela intsony. Ny tena tanjona amin'izy io zany dia on va mettre autour d'une table ny chercheur, ny mpikaroka malagasy zany sy mpikaroka iraisam-pirenena, ao koa ny ministère ny environnement sy ny développement durable izay ministère mpiay ny fitantanana ny ala io ary indrindrindrindra ireo opérateur économique manodina sy manondrana ny vokatra baobab io, produits cosmétiques, alimentaires, médicinales. Raha iteny faritry mena be koa anefitsika dia tsy adino koa ny resaka tourisme. Dia fionana koa zany io iarahana amin'ny opérateur touristique ny faritry mena be. Dia efa nilaza ihany ianao teo fa afaka mafisinao hoe izy daholo ireo tena hoe mpandray anjara amin'io kongressy iraisam-pirenena io ankoatran'ireo vahiny ho asainareo? Ankoatr'ireo vahiny asaina zany dia ny responsable ao amin'ireo ministère roa goavana izay mandray anjara sy mandray anjara feno amin'ny fiarovana baobab sy ny valorisation amin'ny baobab ireo zany tena ho avy ao. Zany hoe ny solotenany ao amin'ny ministère ny tourisme, solotenany ao amin'ny ministère ny MED, environnement et développement durable, ary indrindrindrindra ireo
indrindrindra ireo mpianatra sy mpikaroka eto Madagasikara ary ireo vondron'olona fotony izay miara-miasa akaiky aminay zany amin'ny fanomena lanja ny vokatra azo avy amin'ny baobaba. Amaranamparana antsika anazy kosa ary hoe misy ve ny fanentanana ho amin'ny mpijery antsika mahakasika an'izany hoe baobaba zany eto Madagasikara? Ie, baobaba de espèce emblématique de Madagascar, au même titre que les lémuriens. Raha miteny zany hoe lémurien de raha lémurien ny biby de baobaba ny zava-maniry. Tsy azontsika tsontsiniavina io zany ary efa tena menacé d'extinction izy amin'izao fotoana izao ka tokony ifandrimbontsika zany amin'ny conservation sy izay mety rehetrarehetra ahafahantsika manavotra ireo espèce tsy hita fa tsy eto Madagasikara ireo. Efa misy vahaolana vita nareo mahakasika an'izay hoe mahakasika an'ireo baobaba ireo? Izay mihitsy ny tena tanjon'ilay congrès zany hoe mba ahafahana mametraka paikady sahady, paikady mpikarohana sy paikady ahoana ny hanomezana lanja ny produit-na baobaba eto Madagasikara satria efa manondrana amina taonina maromarana amin'ny graine zao tsika izay tokony ampidi-bola amin'ny firenena ary koa mba hitondra anjarany brique lehibe eo amin'ny développement durable de Madagascar. Namarana antsika anazy ary misy ve ny afatra tianao apetraka? Ya, tsy totosa ary zao congrès international zao zany raha tsy teo ireo mpiara-moninatika rehetra izay tany saiko manokana eto ny groupe Kimony izay andray feno an'le hetsika goavana io any Morondava, ny groupe Telma, Baobab Land, ny USAID Haitao, ambassade de France, fondation Ruford, VVF ary tsy adino ny Systematic Association izay any Angleterre. Ankasitrarana ianao vahiny teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao sy ny tondra amin'ny fanazavana mahakasika an'ireo hoe baobaba eto Madagasikara. Saotra indrindra tompoko dia saotra TV koa nandray ny tenanay. Mandidina ny resaka tontolo iainana izay hatrany dia maro ny zavatra hita sy tsapa manoloana ny fanimbanan'ny tontolo iainana sy fanondrana antsokosoko ny harem-pirenena ho ny AVG 5 tsy sahy mitory izy ireo noho ny tsy fampin'ny tahirikevitra mitombona. Ka eto Andriatsilavo. Ny fananana pirofo sy tarehimarika mazava no olana tsy ahafahana mametraka fitoriana amin'ny fanimbanan'ny tontolo iainana sy ny fanondranana antsokosoko ny harem-pirenena eto Madagasikara, hoy ny ao anivon'ny AVG na ny Alliance Voary Gasy nandritra ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny 10 taona nijoroany androany. Antony, maro ireo tompona ndraiky mpanjakana sy ireo olona ambony voakasika amin'izany na mivantana na ankolaka. Tena sarotra indrindra moa zany dia ny fahazahoanan'izay hoe tahirikevitra mitombona izay vao miteny. Eda be ny zavatra tsapanay sy hitanay fa tsy samy teny izay rehefa tsy manana izay tahirikevitra mitombona izay. Ny anankiray faharoa koa dia misy ihany koa zany ny fandrahonany, izay tsy takona feniny izay zavatra izay. Fa io mantsy ny lalàna eto amintsika zany mbola tsy mipetraka tsara ilay hoe fiarovana ny vavolombelona sy ny aktivista koa ary mampalahelo fa nisy ny mpiaro-ny tontolo iainana ohatra nisy namono ohatra Antomany Alila ohatra tany Ambanja ohatra dia tsisy fitsarana ohatra ny toy zany avy eo fa dia ohatra ny firaisamonim-pirenena rehetrarehetra moa izay dia bénévole amin'ny asanay ary tsy mipetraka izay cadre na sécurité izay zany ho an'ny olona bénévole aktivista amin'ny tontolo iainana sy aktivista amin'ny akapobeany zany. Loa hevitra ny safidina nandritra amin'ny fankalazana ny 10 taona ny hoe mankalaza, manabe, mapiatra. Midika izany fa mitohy hatrany ny asa izay mitodika manokana amin'ny fitantanana maharitra sy aradrariny ny harena voajanahary eto amintsika, ny fametrahana tontolo iainana maharitra sy ny fanentanana ny tsirairay avy handray anjara mavitrika amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Mila ezaka koa amin'ny ady amin'ny hafa eto Madagasikara, zany mbola tsisy niarany ronana anao an'izany fa ifamboleka azy io zao ny eritreretina hoe raha natao zany ny fahapitatana fametanana amin'ny famoahana azy. Faly koa zay androany fa hanomboka hetsika ny haute cour de justice zany satria maromaro ireo tsy maty voalavokibo mbola mandehandeha ihany samby filahinina ny raharaha Singapour, ny affaire Bekasy sy sisa zany tokony mbola iverenana na satria misy zany olona ambony tsy azo tsaraina hono raha tsy ao anatin'ny haute cour de justice dia ngamba isy fampiarana tsara zany ny fitsarana eto amintsika zany manomboka zao. Dia ankoatran'izay moa dia araka ny voalazako tao anaty kabary teo dia ezaka ny Alliance Voary Gasy ampirindra n'ilay fiara-miasa fanjakana sy hatra tsy miankina sy ny firaisamonim-pirenena indrindra miaraka amin'ny tanora. Isan'ny vokatra azo ny AVG tao anatin'izay fotoam-piasana izay ohatra ny fanafoanana ny didim-panjakana
larana 7/7 ny raiky amin'ny 20 septambra 2020 nanome alalana manokana ny ahafana manondrana azy sarobidy amin'ny fomba tsy ara-dalàna. Ny fandanina ny didim-pitondrana 20 tsipika 1/7 mandrara ny fanapahana, fitaterana sy fanondranana bois d'ébène sy andramena. Ny fametrana sy ny fankatoavana ny chaîne spéciale mendraikitra ny ady amin'ny fanondranana tsokosoko ireo azy sarobidy ny taona 2020. Ny antoko ny fahombiazan'ny Rabe Aja Mathieu tanora malagasy namokatra isan'ny namokatra ny jeux vidéo dahalo. Izy indray nizara ny lalam-piainany ho amintsika atao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny ity androany ity fanadina. Naoraka teny anivon'ny fiarahamonina sy tamin'ireo tambajotra tserasera ny fiafaran'ny volana novambra teo ny fivoahan'ny jeux vidéo dahalo. Liana ireo ankizy sy tanora mpisehatra amin'izay jeux vidéo izay ilalao azy, ary indrindra ny fahafantarana fa teratany malagasy 100 isan-jato no nanatontosa sy namokatra azy. Nanaiky ny tafatafa sy izary ny tsy ambaratelony sy ny lalam-piainana nolalova ny Rabe Aja Mathieu izay namokatra ny jeux vidéo dahalo. Ho an'ireo mpianatra teo tonga développeur na jeux vidéo toany Mathieu, mila mifehy ireo taranjay siantifika raha ny nambarany. Aorian'ny fahazahoana ny diplôma baccalauréat sokady siantifika série C na D, mianatra eny amin'ny ambaratonga ambony ary mandalina momba ny informatique. Betsaka ny mampianatra infographie 3D eto à Madagascar. Ao koa ireo manao mampianatra programmation. Fa izy nefa ny tsisy hoe école tena hoe mampianatra anao manao jeux vidéo, fa mianatra an'le base aloha ianao. Ohatra ianao manao génie logiciel, mianatra langage C#, C++, na Java koa raha mety. Na avelanao danao torkotiatra mianatra infographie, manao ohatra ianao hoe infographie 3D reny zao no tena ilaina. Be dia be ny afaka ataonao amin'izany, tsy voatery hoe mpanao jeux vidéo ianao avy eo, fa afaka ohatra ianao hoe manao miditra amin'ny resaka architecture na trano, dia le programmation indray ianao afaka ohatra ianao hoe manamboatra logiciel, afaka manamboatra site internet. Zay zany. Fa avy eo ianao rehefa vitanao le base dia tsy maintsy manao autodidacte ianao raha mijanona eto Madagasikara. Teto Madagasikara i Mathieu no nianatra raha ny nambarany. 12 taona taoriany ny nahazahoany ny diplôma baccalauréat izy no namokatra ny jeux vidéo dahalo. Talohan'izay, maro ireo jeux efa novokariny ho ana orinasa. Efa navita namokatra jeux vidéo ihany koa ny tenany, vao nifanerasera tamin'ireo mpamokatra jeux vidéo vahiny, nanitatra ny fahalalany. Niasa tamina orinasa an-tserasera trany i Mathieu hatramin'ny taona 2020 ary nanomboka teo izy no nanangana ny orinasany manokana antsoina hoe Lomay. Mpitantana ity orinasa ity ny tena ny ankehitriny, na izany aza tsy mametraka ny tena no lehibe izy fa mifandray amin'ireo manodidina azy izay antsoiny hoe mpiara-miasa. Tsy misy mahavita tena hoy i Mathieu ary raha ny tontolon'ny jeux vidéo miara-miasa amina ingénieur malagasy izy, ao ny mifehy ny programmation, ao ny infographie. Ny jeux vidéo dahalo sy ireo efa novokariny Mathieu sy ny ekipany izay tsy mena mita eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Zay koa nefa mahatonga na tena amin'ny teny tsy latsa-danja izahay tsy nitsahatra nanao concours de projet sy concours na conception na jeux vidéo international. Ny jeux gascar, jeux dahalo dia nahazo prix foana matetika tamina concours international iny. Mois de novembre 2018 tamin'ny heritaona ohatr'izao nandeha ny ekipanay nanao concours tany amin'ny île de la Réunion, nataontsika hoe Volcano Kemchem, dia nahazo 2e place tao anatina conception na jeux vidéo parmi ana firenena vitsivitsy zany nifampikontra taminay tao zany. No représenté en Afrique tany amin'ny San Francisco tamin'ny mois de mars 2018. Lomay zany représenté tamin'ny conférence tany San Francisco. Tanjony ny anangana industriana jeux vidéo eto Madagasikara ivondronana tanora malagasy amoaka vokatra ahafantarany izao tontolo izao misimisy kokoa ny Madagasikara. Hatreto ny jeux vidéo dahalo no jeux d'action voalohany novokarina olona taty amin'ny continent afrikanina raha nambarany mpanao gazety ny Africa News. Araka izany, reharehan'ny Afrika ny voan'ity jeux vidéo ity ary nanandratra avy ny voninahitry Madagasikara. Lafim-baovao hafa kosa indray. Nafeno fepetraka mivadika rivo-doza ilay andro ratsy any avaratry ny nosy ka lasa tempête tropicale modérée izay mitondra ny anarana hoe Abelina Faladina.
omaly alina tamin'ny valoza no nampitondraina ny anarana velona ilay rivo-doza. Tany amin'ny 500 kilometatra avaratra Tsiranana no misy ny foiben'ilay rivo-doza tamin'ny folora atoandro teo ka manodidina ny 510 kilometatra isan'ora ny tafio-drivotra entiny ary mitomby ery hatrany izy io. Mizotra mianatsimo anatona ny Madagasikara ity rivo-doza ity ary mahatratra 120 kilometatra isan'ora ny hafanganam-pandehany amin'izany. Ny anazo ery-hatrany ary ilay andro ratsy nandintona ny Madagasikara tao avaratra ny Tsiranana ka omaly alina tamin'ny vala dia nomena anarana hoe Belona. Tamin'ny folora atoandro androany dia tany amin'ny 500 kilometatra avaratra Tsiranana no misy ny foibeny ka mitondra rivotra 10 kilometatra isan'ora izy io ary arahana tafiditra mahatratra any amin'ny 10 kilometatra isan'ora. Ikisaka ianatsimo anantona ny Madagasikara io rivo-doza Belona io ka mahatratra 120 kilometatra isan'ora ny hafanganam-pandehany amin'izany fikisany manantona ny Madagasikara izany. Itomby ery hatrany izy io araka izany ary heverina azo ny toetry ny rivo-doza mahery vaika ao anatin'ny 770 ora. Ho betsaka ny rotsakorana manoloana izany ho an'ny tapana avaratry Madagasikara ary mbola itony loza fanairana na ny loko maitso ho an'ny faritry Sava, Sidiana, Sofia, Boeny ary Melaky. Itombo ery hatrany io rivo-doza Belona io ka ao anatin'ny 770 ora dia azo ny toetry ny rivo-doza mahery vaika zao dia mahazo loza fanairana manomboka eo Sava, Diana, Sofia, Boeny ary Melaky. Entanina hatrany ireo mpampiasa ranomasina any amin'ny morontsiraka sy ireo mpiandrika mba hitandrina sy hanaraka ny toromarika rehetra manomboka rapitso 7 Desambra ka mandra-pahalasa ny rivo-doza. Maresaka iraisam-pirenena olona anarivony no nidina andalambe omaly tao Frantsa manoatra ny tetikasa momba ny fisotrodranoana fanandena. Omaly olona anarivony maro no nanao fihetsika tsy antony ny fanoheran'izy ireo ny tetikasa fanaovana momba ny fisotrodranoana any amin'ny toerana. Raha ny tatitra manodidina ny 5,900 isa no nidina andalambe tao Paris raha ny navoaka ny teo anivon'ny ministerany Atandy. Ankoatra ny olon-tsotra nanamafy ny hetsika ny syndikan'ny mpiasa samihafa. Ny sahen'olo hatreto no anotana ny mpitandron'ny filaminana vonjy maika omaly tamin'ny 900. Nisy ihany koa ny fifandonana tamin'ny mpitandron'ny filaminana tamin'ireo toerana maro isan'izany ny tao Lyon sy Toulouse. Nahitana fiantraikany maro tamin'ny fandehanan-draharahatany an-toerana izany. Maro ireo toerana ankatona sy 10 nizotra amin'ny alalan'ny TGV ohatra ny foanana. Zotra 10 amin'ireo métro à Paris ihany koa no nikatona. Nangina hatreto manoloana izao tranga izao ny filoha frantsay. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany soafa tsara daholo. Hankatram 13 Desambra ho avy izao ararotiny fihenam-bidy miavaka amin'ireo entana maro isan-karazany. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavo. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo.